Faly miarabantsika indray ny tenako coach Richard amin'izao fotoana izao. Androany tsika dia tsy resaka vidination indray tsika androany fa hiresaka momba ny atao hoe auto-évaluation. Inona moa ny atao hoe auto-évaluation? Ny auto-évaluation dia azo tenenina amin'ny terme tsotra hoe fandinihan-tena. Amin'ny développement personnel mantsy ilaina izany fandinihan-tena izany satria fivoarana no ilaintsika. Rehefa mila fivoarana isika dia tenantsika io mihitsy mila fantatsika voalohany aloha. Fa maro mantsy ny olona ny hafa fatany, ny fahalemeny ny hafa hitany, fa ny tena tsy fatany. Sakana be anefa izany zavatra izany raha vao ny tenanao no tsy fantatrao. Fa ny mahatonga ny fivoarana dia ny hafantaranao ny fahalemenao. Matetika anefa ny zavatra mitranga ny fiarahamonina, indrindra miasanay manao coaching iny, rehefa tenenina ny fahalemen'ilay olona dia miaro tena be ilay olona, lasa laviny be ilay izy dia indraindray ary ny tena indray lasa alany. Nefa ny fanitsiana sy ny fampahafantarana ny fahalemen'ny tena, ny ahafahana manatsara. Inona moa izany no hatsarainao rehefa tonga lafatra? Tsika tsy tonga lafatra, manana faiblesse isika, dia reny faiblesse reny mihitsy no mila fantarina ahafahantsika mivoatra sy manatsara tanjona ambonimbony kokoa. Ao anatin'izany zao ohatra, misy olona rehefa manao zavatra izy tsy matoky tena mihitsy. Mila fantatra izany zao izany satria faiblesse, fa maninona ary ihany tsy matoky tena. Ao anaty baiboly anefa misy teny hoe rehefa miahy anao, rehefa mianahana dia tsy azo valosoa avy any ambony. Blocage anie izany. Indraindray dia io fisainantsika io ihany miteraka blocage antsika, na io tahotra fisaina miteraka blocage ilay zavatra ireny. Rehefa ny ahy ihany no betsaka loatra ao anatin'ny saina. Ilaina ny fahasahiana amin'ny fiainana, ary ilaina ny fahatokisan-tena, ary io tenantsika iny mila tiavina. Rehefa tiavintsika io tenantsika io, haintsika moramora ny mampivoatra n'io tenantsika io. Karakaraintsika izy, omentsika fahalalana ny saina, omentsika sakafo ara-pahasalamana ny vatana. Eo ihany koa ny fitazana ny fisainana io, mila mikotra ny fisaina io. Inona ny kotra ny saina? Tezaina mihitsy io saina io atoky tena, mizatra misedra zava-tsarotra, misedra taolana. Fa rehefa tsy zatra misedra taolana anie dia mikaperitra foana isaky misedra problème. Fa rehefa zatra misedra taolana ny toe-tsain'olona anankiray dia zatra foana izy zany, mihotra. Dia fantany tsara hoe après an'ity test mangotragotrako ity dia misy victoire goavana be zay ao ambadik'izay zavatra izay. Mila lanjalanjaina tsara zany ilay tahotra lava sy ilay fatokisa-tena. Fa io koa raha diso matoky tena loatra dia indraindray misozestime. Midika an'izay mila lanjalanjaina tsara zany ireo zavatra anankiroa ireo. Izay ny ilaina ny auto-évaluation, hoe ahoana ny lanjalanjana an'ireo zavatra ireo mba hitondra fahombiazana. Tsy ilaina loatra ny diso matoky tena loatra, fa ilaina foana ny prudence amin'ny fiainana. Ny prudence dia miteraka fanetretena, miteraka fitandremana lalina, ary miteraka fandalinana. Rehefa resinao le tahotra, rehefa resy maniraka anao anao dingana, satria ny dingana ilaina foana raha te hivoatra. Any anatin'ny filozofia dia misy ny atao hoe doute philosophique. Ilaina izany doute philosophique izany satria ny doute philosophique dia miteraka analyse, miteraka fitandremana. Iny fa nefa ny olona anankiray manao analyse, fantany ny atolalina an'ilay zavatra. Izay hoe midira amin'ny lalindalina, analyse izay. Miteraka fitandremana koa nefa satria raha vao mandeha jonjorondro mihoatra ny omby ianao ka tsy mitandrina, any akady ianao ny afarana. Diso matoky tena loatra ianao nefa misy obstacle eny antsefatsefana eny. Midika an'izay mila prudence amin'ny fiainana. Ilaina be ilay doute philosophique, andanjalanjana ireo zavatra mitranga ireo ao anatin'ilay situation mba hatongavana ny fahombiazana amin'ny iray. Izany hoe ny tanjon'ny auto-évaluation zany dia doute philosophique. Ialana ny tahotra, ialana ny ahialava, mitafy finoana sy fanantenana, ary fahasahiana. Ny fahasahiana kosa nefa mila lanjalanjana ao anaty fitandremana sy fandalinana lalina. Izy ary zany ianao, fantaro ny tenanao.
zay le auto évaluation. Rehefa fantatrao ny faibonaisinao za ve sarokenatra be, tsy sahako mihitsy ny miatrika olona maromaro nefa ianao te ho leader ohatra. Ny leader zany dia mila mizatra miatrika olona, mila mizatra mamoaka hevitra. Misy koa ny olona blocage tsy sahy mamoaka hevitra mihitsy izy dia manana hevitra tsara zao mihitsy fa tsy sahany mamoaka an'le hevitra. Blocage zany, misy indray olona manana complexe d'infériorité na supériorité, blocage daholo le zany fa eo anelanelandreo normal. Dikazay dia inona toerana misy ianao zao, aiza ny tanjonao. Raha nisy ny tsy fanatratrarana an'le tanjona, tsika zao efa hifarana indray ny taona. Dikan'izay tsara be io fandaharantsika androany io satria aza miandry faran'ny taona vao hanao atao évaluation. Fa zao ianao dia efa manao an'izany, dia zao ianao dia efa miezaky ny mandresy ny faibolaisinao, dia miezaky ny manatsara. Misy côté tsara koa, mila tsarain'ireo mba hanatantarana zavatra tsaratsara. Fa le ratsy fataro, mialao amin'izay le ratsy ireo zany fa reo niteraka anao mamatotra anao tsy handroso, dia mialao rehefa fatotra ireo miditra ny taona manaraka any efa maminga midingana avoavo lenta kokoa sika amin'izay fotoana izay. Amaranako azy zany dia mila mahafantatra ny tena tsika manitsy ny fahalemetsika, manatsara ny zavatra tsara ao anatintsika, satria ny ao anatin'ny olombelona tsirairay avy misy zavatra tsara daholo. Fa indraindray le izy tsy fantatra le olona, fa ny coach indraindray mampafantatra an'le olona an'le zavatra tsara. Mila maître tsika, mila mahatsapa ny fahalemetsika tsika ary manaiky ny fahalemetsika ahafahantsika mivoatra. Mifampitaiza eto foana tsika, rehefa mifampitaiza ampitiavana foana ny fampitaizaintsika eto zany. Amaranako azy dia ametraka numéro de téléphone eto satria misy manadiny foana iny dia misy mangataka amiko foana. Ny numéro an'ny coach Richard 034 17 947 22. Raha mampiasa Airtel ianao dia ny 033 21 483 45. Ny compte Facebook moa ny tenako coachise Richard, coach zany fa misy US amin'ny farany Richard, dia misy ny pininy Ovenden. Ny groupe kosa dia ao amin'ny groupe Pitikafo, mbola fitaizana be indray ao amin'ny développement spirituel, mbola hiditra développement spirituel tsika atsoatsy. Mametraka velo mahafinaritra ny tenako, samy ho tahinao ambony daholo tsika rehetrarehetra. Zay ary eo.